vola de tara be vao mivoaka aty amin'ny novembre, mbola tsy mivoaka l'autorisation d'engagement, mbola tsy mivoaka ny ordre de service io vao hanomboka hanao procédure rehetra. Inona no vitanao anatin'ny iray volana? Nefa tsika mahasamby ery kanefa tsika de efa mandeha lavitra be daholo. Ny famarana zany nahavitsika ratsy zany e, raha toa an'izany hoe tena atao hoe évaluation, tena natao évaluation le izy, nahavitsika fa mininikipy izy milaza fa tsy nahita ny zavatra vitantsika. Oka le corporatisme, oka momba le tena intègre, méritant sy compétent no apetrakitsika fa tsy hoe le namanamana, satria zany no mandiso ny zavatra fijerin'ny olona. Lasa mahazo kritika foana tsika hoe ny ao amin'ny CSM manao ny asan'ny mpitoto. Tsika mijery critère hoe ny compétence jerena voalohany indrindra, ny intégrité ny jerena koa, ny fahaiza-manao sy ny fahendreny, fitondran-tena tokony ho jerentsika ihany koa izany.